misy zany a tena le AVC tena nitolona. Za zao a raha hitanao tety amin'ity poto itsy andrefany ity amin'ny anity a no nisy ato amin'iny le pot basy be iny de teto le bandinière teany maty teto de za miteny azy teto rehefa niteny tery satria teto général Dolin de teo nisy député maromaro de nanatika tary amin'ny anina tary zahay dia niteny le colonel avy any hoe hitifitra izahay fa miala nareo de niala avy tary am'le mampanao gazety de niazakazaka teto de ara-pifodin'le colonel tery za nandositra de niteneniko le zalahy tao amin'ny RTA teto hoe miala teo fa tifitra zareo de izy mbola taraiky teo de nisan'le vazaha manao rasta zay koa niaraka taminy teo de zay nataoko hoe niara-maty niaraka taminy de za niazakazaka nandeha tao amin'iny de fa niondrika nitalo tao amin'ny salamizao tary ara-patokako tary amin'ny Colbert de fa faty olona ny teto zany hoe izay zany raha jerevina dia tifitra de jerevanay moa rehefa avy teo ny anina avy eto aloha eto dia misy ina moa ty dinabala BDB miala vetoka zao zavatra zao moa fahatsiarovana fotsiny fa salamizao zany mbola nataoko mbola nijery fotsiny atao amin'izay fotoana azy zay hoe de ahoana ny fahitana azy hoe nataony olona fitaovana ve le zavatra na hoe mivadika io zanao inona ny tena ambara hoe AVC to mivadika ny AVC to mivadika manko lasa nizara roa ny fanarahana tao amin'ny zay de fiovana teto amin'ny firenena fa amin'izao fotoana zao zany lasa misy AVC zay ohatran'ny mijery place fotsiny niazahona place fotsiny zany nataony dia momba ny zavatra tsy mety fa misy indray ny AVC zay nitazona ny toerany maha AVC azy nefa koa ny zavatra ao anatin'ireny AVC teo amin'izao fotoana zao reny le tena fitolomana zany hoe ho an'ny tanindrazana satria ny zavatra amin'izao fotoana zao nge tsy mety natao mitetezameta koa mbola tsy mety koa de zay zavatra zay zany zao lasa salamo hoe symbole fotsiny le zavatra fa le tolona tena nataon'ny vahoaka malagasy ko amin'ny fiovana sy eo amin'ny fanatsarana ny firenena zany mbola tsy tonga any amin'le tany taona sika de salamo hoe matimaty foana kanefa zay moa fandehan'ny tolona misy olona salamizay foana misy zavatra mitranga salamizay foana ary olona nitolona ve ntsika maty tamin'ny tanindrazana zany ve sa ahoana maty amin'ny tanindrazana satria misy zavatra tsy mety nge nataony teo aloha fa amin'izao koa mbola misy zavatra tsy mety be dehibe zany hoe zany le tolona napetraka amin'izao fotoana zao zany mbola zavatra manahitana be dehibe ihany koa satria tsy araky le nitediavina vahoaka azy vao maika niaratsy azy no zavatra nitranga tany aloha raha ohatra tsika ka nijery ny tantara zany de niaratsy le situation zay ny fijeriko azy amin'izao raha ohatra ka jereko atsika amin'ny ankapobeny satria zaho vavolombelona tao amin'ny 72 hoanao manokana ahoana ilana mpitandro filaminana ve fanaterana voninkazo zao hoe ilana ny fisian'ny fijoroan'ny mpitandro filaminana tana fitaom-piadiana ety toerana inona moa ny tokony ilana mpitandro filaminana ety toko samina manafika fotsiny de samy miala afaka ohatra zany mijery fotsiny mpitandro filaminana nge raha ohatra ka mipetraka any an-tranony ihany de rehefa tonga izy rehefa any amin'ny kany zany rehefa tonga ny fotoana ka hoe misy manony débordé ty de atsona vetivety de mahazo lalana vetivety izy de tonga eo ka ina no alana azy sahala amin'ny intimidation zany hoe fandrahonana karazana intimidation harcèlement ino moa zany filazany zany amin'ny teny malagasy zay ny fahatako an'le izy fanaovana raha matahora hoe tandreminareo izy moa ny olona ikorotana am'izao natao sahala am'izao foana tika nefa tika zay olona mikorotana